Nadomkandroani la yetsika journée des parents et des tout-petits en karakaraina tetsem ni pekao tetsetan mena santarana ity etsika ity mony valandresaka ny rana tamin'ireo ray aman-dreny ny ankizy tatpavaoro hoetin'ny rotsirakotin-dray ny misaramamra soanaif nous santarana androany ny etsika natokana ho andray aman-dreny sy ny zaza madinika izay karakarain'ny prima baby club etsy amin'ny madarel pekazero antany mena trano eva misy 520 no hiteny an-toerana ary isany mandray anjara amin'izany indrindra ny colgate Tsikaritra eny amin'ireo trano eva izay hita mandritry ny hetsika moa ireo karazana akanjo sy kojakoja ary koa kilalao isan-karazany izay natokana ho an'ireo zaza madinika manome fihenam-bidy avokoa ny trano eva rehetra arak'izany hita teny an-toerana ihany koa ny oviva izay isan'ny mpiara-miombin'antoka amin'ny prima baby club izay manampy ihany koa ny ray aman-dreny amin'ny fanomezana rano fisotro madio sy sahaza ho an'ireo zaza madinika mbola hitoraham-pitso moa ny hetsika ho an'izay tsy tonga ny tamin'ny androany